atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Famonjena tantara nosoratany Lota Rafalmanana. Mpilalao ny tantara Luis Ravelso Sineze Faly, niaraka tamin'ny Fetraobelona Ary Fifi. Ny kirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Baksarano Arvondy. famonjena Fizarana faharoa tantara no Josainy Maningotra. Anio no andro fa enina sady farany. tafidina ty amrehana varaka amin'ny dimapolo antsika. Efa rimevaiva alohan'ny lavarangary iny koa fa andao anantiny malaky ka malaky iny sady manomana lany solofoty anapohanany force laha irepotikalo zany a dia mangana marina. Brian, ataovy manakaiky kokoa ny aliko fa tsy afaka hitsambikina amin'izao elan'elan'izao zay. Zao tafiditra fa mekara malaky ianao ritady a. Zay tafiditra fa dao amizay ary. Way, drasa aloha. Jasy ve zany? Aisanareo zany e? Jasy, tena Jasy zany reto. Misaotra an'Andriamanitra. Aiza laha zany, aiza ho Aty amrehana fa efatra dimapolo ahy. Mbola miezaka mitady sy fomba afantarana ny toerana nale amin'ny profesera ahy. Dia mpivoaka malagasy tapitrisa no antony. Fa aisanareo zao e? atao anaty eliko e malaky alahy dia mbola mevaeveto anoloan'ny rihana farika amin'ny dimapolo zay e. Aty amin'ny ilany atsimo misy anay lesy a. Oke tamy ahy e? sao dia tokony hiverenako any ary alahy a. Tsy posibla tsony zao e. Toatra sy efa tapaka dôly. Miasa ny serako nefa tsy misy mandeha tsony. Dia ritsabitsy na maro atonany. ok malaky alahy fa efa manomboka mitifitra anay amin'ny lanceroquette konga ary zareo e angaikainga lahy. Fa besaka e. Rihana fahatelo amby dimapolo zao misy e. Brian, sao dia tokony akarina eny amin'ny rihana fahatelo amin'ny dimapolo ny aliko? Tena tsy possible zany fa efa voadidiny lelanafo matevina ny rihana rehetra any ambony any. Zareo fa mivainafo azy efa manomboka milatsaka tsikelikely ety amintsika. Oly ty tandremo raha misy kely foana dia mety efa teo amin'ny rambon'ny lekôly bomba nalefanjalahy. Anjany lahy jasy a anjany lahy fa segondra vitsy sisa nazo noe janona mety anjany anjana lesy e. Kely sisa efa tafiditra ato amin'ny rihana faharoa amby dimapolo. Mizaka kely sisa letsy a mivavaka ho any lahy. Courage lahy rihana ray sisa lesy bainina. Andrekaiko, Jasy fa maninona ianao zany? Miatika mijery taty amiko ny ngeza be teo teo voan'ny lalatsara kay tany enjerako tipiera eto akaikiko ty. Andriamanitro, Jasy a mbola mainy ve lahy loza fa tena tsy mamaritso ny lery. Jasy angosy Jasy ho tena efa nezaka izy fa tsy tafy mandream-piadanana lesy mandream-piadanana ralina sy mahatomaty foany lafa mato any tanindrazany. Brian ndeo lesy aleto ingana dia ny mbola tsy voakasiky ny bomba ny eliko malaky e. Vela ho ary aty vernitady any Jasy a. Tsy mety zandry miatika sa tiano iarako ho fatetydôlotsika ka lasika Brian. Jasy tonga dia any Kimberley tsika any avy hatrany direction zao. way andraso aloha Jasy ny manao fahofatanana iny fa averenangana ny aliko ankana iny tokoa tafavoaka tolo any ny akamako. Brian averenao ingana ny aliko sady zao averenao ingana. avy hatrany dia hitododo any Kimberley tsika efa mila fitsaboana inga Jasy. Tsy maninona fa nysandroko sy ny soropianika ny oatra misy maraty e. Tsy maninona io e sady efa voisy bandy raha teo ka tsy atahorana andehibe tsony ny rany. Ay fa ny tena tampo koa dia izao tsy fahombiazantsika fandroan'izao ka olona ny entsin'ny mariny tsy maintsy ho fato noho ny faharesentsika.
teny efa nezaka kositsika fa tena tsy tafy mba fantatrareo ve inona moa nahataraka aty hoe nanao zay farahiriko a mba hahafantarana zay toerana nitondrany professeur ny Asminina ka raha ny voalazany mara dia hoe lasa ny azo an'izany aéroport privé zany zareo miaraka amin'ny Asminina nge ka za indrindra niezaka nanery an'ireo azon sy sapaty ary fantanao avy amin'izany fa lasa ny azo prétorary amin'ny voatra zareo Brian ao 10 mètres nanana eny aliko dia ary ao iny autoroute iny raha ny voalazan'le azon tery kibarantaka teo mantsy dia Toyota amin'ny loko mainty no mitondra ny zareo ho any amin'ny aéroport privé zany efa miandry ny zareo amin'ny aéroport moa tsy ho fiaramanidina manokana hitondra azo amin'ny Madagasikara tsy maintsy ho sakana antsika zany Viva 98.8. Efa tsy lavitra antsika tsony mitapitana amin'ny prétorial efa mbola tsy tazana amin'ny autoroute iny any le 4x4 mety tena ny aiko mety efa tonga any amin'ny aéroport nge zay zareo solofa alina zao ka malalaka tsara ny tanana sy ny arabe Brian koa azy efa manome toromarika efa voafetra ihany ny carburant ka tsy afaka misidiny ela be ty ambony ety tsontsika way ry manangasangria rotsika ry ngambako tena tazano io tena izy marina eno tena izy mihitsy mirimiriminy Brian somary ampidina ambanimbany kokoa eny eliko fa raha fahalenay sy tiady avy hatrany iny zao mety mity zao tena mety tena nandeha hatraminy kodianana izy zany tena ho sarotra be tery zalahy efa ritazako ry koa le toerana malalaka be fisoana fiaramanidina rehefa io miandro mihitsy le avion andray andro zareo ny akavizy ary manisy any amin'ny toerana misy le avion somara manakaiky kokoa tsika Brian malaky nareo fa efa tafiditra any anaty aéroport ny fiara fa mbola ry lavitra be ry le avion aingana jereo efa misokatra moramora le varavarana lehibe amin'le vodin'le fiaramanidina tena efa manomboka misosa ny avion zany nge zay vao tena loza raha sanatika tafiditra anaty avion iny tavy iny efa mafy hatrany nefa misosa n'le fiaramanidina ela be zany fa aleo tonga dia apokako amin'ity lance roquette ty misy anytony any veto dia zao nareo vao malala amiteny zay za mahatsiarovako hoe misy anytony tato izy bomba roso izy reto anankiray am'ireo ihany dia efa ampianako antsika azy malaky nareo fa efa misosa amin'ny farany dia mafy angeny avion rehefa vonina ny ainge le fiara koa efa mirimirimy mafy avy eo afara rehefa kely sa dia tafiditra ao anatiny ao angana raha vao tafiditra ao anaty avion iny fiara iny dia iainga avy hatrany ny avion ary very tanteraka tsika lakelaka dia mandrasa aloha oe tendatsy ty fa tsy mahita tsara ve masonareo sa ahoana raha mbola tsy voan'ny laminy bomba farany iny dia andamoka tanteraka ty mission ty aloha zava-kely sisa dia efa tafiditra ao anaty avion fiara nikodiarana aoriana sisa ny tsy tafakatra no fiaramanidina koa dia efa manomboka miaingy aingy analesy daso aleo fa ifantoka tsara mihitsy fa somary ratsy koa nge ny anglako teo daso lanitra nao tafiditra tanteraka amin'ny fiara dia nikatona le varavarana lehibe veritsika eo hatrany izy Brian ary ao arak'izay tratra na dia tsy mitovy aza ny afanganam-pandeha sofa mbola tato ny lasy grenady sady mbola misy grenady anakoroa ato safy avitenina tsony zareo azy efa lasa lavitra be sady ambony be meo atirangano avao kazy be zahako kendrena ihany elany na dia nanalavitra araky ny voalazanareo aza ampiariko mahakirebilita alaso fa nirefitra ny elany akavisiny mbola tsy ampy ampenjera azy zany farany sisy alefa zay fa nirefitra fanondrony ary tonga dia tongilana amekavy vitanao ihany lesy tena tsara saingy ny aiko hoe sao dia fatratra any anaty tanàna any ka ahafaty olona maro tsy manatsiny nge raha ny fahatazanako azy dia hitotona amin'ny toerana malalaka fiantsonany camion mpitatitra solokely tazano nge eny tokoa tena nitotona sy nirefitra ary nirehitra miaraka tamin'ireo camion mpitatitra solokako azo antoka zato isan-jato fa olevina tanteraka miaraka amin'ny vatany Asminina le virus mission accompliranga tosa somatsara ny valy fatiny jimisy raha vao daholo anjara mpamonjy vola sisy
dia ahoana ry zalahy zava-verina soma tsara tia tanindrazana ihany sika ty samilo mampiakatra amin'ny vera no any Asminina e marina raha zany e tsy nanatsafidytsika fa ny ainy moa zany tsy maintsy natao sorona mba ho fanavotana ny ain'olona tapitrisany ka zany mihitsy ka zany koa efa salama raha teo lery mitondra zany ny fiainana ety dia ny mbola nanana ny fotoanako dia tsinitsinina malokana aloha antiakiziko vaovao ty e sady zay le nilazay miasika tany e Johannesburg hoe amin'ny manaraka zany resahatsy ianao koro tsarono sady nga nitengo tany Dubai hoe tsy ratsy ilay manofo saingy-indrisy tu n'es pas mon genre zany a be verino fa tseniko zao le angamba ny revo fitomanina sy ranomasy be tao anaty hélico reny ça mampiomehy Viva Radio nanolotra ho anao teo Famonjena. tantara nosoratany Lota Rafalimanana. Novelomin'ny Louise Rabeloso, Sinèse Faly miaraka tamin'ny Fetraobelona. Ary Fifi Ny kirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Baksarano Arvondy. Famonjena. Fizarana faharoa tantara no totosainy maningotra.